Salama daholo, tonga eto amin'ity toerana ity indray tsika androany, mandehandeha de mandehandeha mahita raha, de rehefa mahita raha koa de mitantara zavatra intéressant. Nisy vidéo efa nataoko tamin'ny inona moa zany roa taona lasa zay, mikasika ny inona moa zany fampitokisana amin'ny ny aty ambanivohitr'i Suisse zany, araka le efa lazaiko foana hoe tsy ny fatahorana an'Andriamanitra na fivavahana amin'i Jesosy mankatsy mankaroa no mahatonga anao hangalatra na tsia fa rehefa tsara niveau de vie miasa be ny olona, miasa be ny olona, lazain'ny sasany ma tsara rehefa misy ny vola de de manadino an'i Jesosy hoe sosososony. Ahoana moa ny inona moa zany tsy ny olona zany miasa jereo jereo nareo zao ohatra ny na hazo fotsiny zany resahako ohatra ny hoe voka Inona moa zany? Hazo fihinam-boa fotsiny no resahako. Any amintsika any angaha mba mba manana inona moa zany mba mazoto hanao zavatra ara-dalàna. Zay ny olona zany vita tsara. De rehefa voakarakara tsara le hazo, voakarakara tsara le hazo de mamokatra bebe kokoa hatrany. Mamokatra be mihitsy zany sady tsara qualité. Ohatra fotsiny zany io. Tenako amle le resaka asa fa itsika raha tenenina tsika hoe tsika kamo de ho tezitra tsika nefa tsika kamo lisa nareo kamo za koa zany tsy anatiny kamo ny olona zany any amin'ny tanàna any ireo fotsiny jirofo au firy million ny ino moa zany ny azo amin'ny jirofo anakiray fotina jirofo anakiray raha ohatra ka ka vita karakara tsara le izy hoe asorina ny bourgeon de lasa fohifohy kely izy fa tsy Raha vao azo be ohatr'izao ny jirofo dia sady sarotra alaina no inona moa zany tsy tsisy tsisy voany firy fa raha ohatra hoe tena taillé tsara ny jirofo fohifohy kely dia tena mamokatra be. Ohatra anankiray fotsiny iny fa ny olona zany a miasa tena miasa tena miasa ny ny olona aty a ka ny olona nareo mieritreritra hoe aa ny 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 olona tsy mivavaka intsony satria misy ny vola variana rendrarendra, tsisy rendrarendra mihitsy fa miaina normal ny olona de tsy mangalatra ny olona na tsy mivavaka ara. Be dia be mbola miteny foana hoe ah any an-dafy any Suisse mpivavaka be, ah any Norvège mpivavaka be, efa nalehako daholo zany. Za ty, za ty mipetraka. Tsisy olona miraharaha fivavahana zany. Afaka manontany zao za teo amle le tompon'ity ferme ty a, fa ho hitanareo ny zavatra valiny raha samy Jesosy zany izy, inona koa ary ty, inona zany ty olona mitapy ty. Ah. De zavatra tiako ampitaina zany androany de hoe rehefa miasa ny olona ambony niveau de vie de tsisy intsony ny crime, ny famono faty ohatran'ny any amintsika, tsisy intsony ny ny inona moa zany fangalarana soloky sy ny rehetra rehetra fa na hivavaka isan'andro ara, raha misy fiangonana ara amintsika any isaka ny isaky ny un mètre carré hatrany Ankabolia misy fiangonana any amintsika any amin'izao fa rehefa mahantra velona satria varian'ny mivavaka io tsongoloka foana isan'andro le atao fa tsy tsy miasa ohatran'ny olona De rehefa ohatra hoe rehefa tsisy hohanina tsisy retraretra na ny zanakao ara amidinao ampanaovinao makorel tsisy zatra tsy ataonao misoloky a mitady papa sauce a retraretra zay le izy ka ny zavatra ohatra resiko androany a de resaka labotika labotika tsisy mpivarotra tsisy mpivarotra labotika de alainao zay alainao a de apetrakao zay vola de misy hiteny ah misy caméra Ka raha misy caméra ary ahoana moa no ahafantaran'ny caméra hoe hoe le zavatra nalainareo eritreritra teo firy ny compte ny de le vola ampidirinao tsy fantatry ny caméra mihitsy zany mety alatsaka mety ohatra misy caméra ohatra aty en tout cas tsy iza ny handany vola amin'ny resaka vidéo surveillance tsy aleo asiana mpivarotra de raha ohatra ka misy caméra ara de azonao alaina le vola de aforiporotranao de ataonao ao de tsy fantany hoe firy moa zany le zavatra nalainao firy total de firy le vola nataonao tao ary d'ailleurs Ny fandalovana ity de mandalo fotsiny ny olona fa tsisy caméra zany de de aonao amizay zany afaka mandeha amy labotika anao tsisy labotika tsisy mpivarotra fa io zao mila arabe izy ity tsisy mpivarotra de azoko alaina daholo zao ny tiako alaina ato a de avy eo a inona moa zany jereo zao ty Io misy soratra hoe self bedingung, bedinung self service, fantatrareo ny self service, de miditra ato amin'ny labotika, miditra ato amin'ny labotika, reo daholo ny zavatra azoko alaina ato, ah, de rehefa vita, jereo fotsiny, jereo fotsiny za zao miresaka ery, nefa le vola eto, ay misy vola io, vola mipetrapetraka io, asa famerim-bola angamba tsy haiko inona, fa tsisy olona. De azoko atao zany tonga de mipeka an'io raha ohatra zay tonga de mipeka an'io fa za tsy hipeka an'io satria na misy caméra ara za rahampitso fa tsy eto aho rahampitso, za mandalo fotsiny eto amin'ny misy hotely mantsy izy ity en même temps any lavidavitra ery de za fa tsy eo rahampitso ohatra nalaiko ary io raha ohatra misy caméra sady raha ohatra ve hanenjika foana hoe asiana caméra ao de alain'ny olona le zavatra de enjehina indray le olona ah zao sy zao numéro ny tômôbila zao sy zao olona maintimainty zao sy zao izy re ndany fotoana am'zany zay le izy de asiany taratasy eto asiany taratasy eto anoratanao ny zavatra nalainao io ay moa zany Ty monko le le tvinty ty, tvinty ty a système aty Suisse aty ohatrany ohatrany M-vola ihany ty, alefa amin'ny téléphone le vola, hoe misy numéro téléphone zany a de alefanao amin'ny téléphone, de ny zavatra atao ataon'ny olona raha ohatra manana espèce enao de ataonao ohatr'izao. Ay zay vao azoko le fandehan'ity, le fandehan'ity zany efa mierim-bola, raha ohatra zany mihoatra ny volanao de azonao atao, nao azonao sokafana mihitsy ity de de alainao le vola ao zany ankanao famerim-bolanao, ah iza nahita an'izany, sady raha raha ny gasy mahay mangalatra be ve asaina mamerim-bola re reo, tsy hita ny gasy filiana na asiana camera 1100 areo tsy ah de soratanao eto zany zavatra alainao an, raha ohatra tsy manana vola en espèce ianao. De alefanao amin'ny telephone an'le le mpivarotra le le zavatra nilainao iretinareo am'zany ah. De za zany za zao a any an-tsena ty zao amin'ny glace satria ferme izy ty a de glace aty a glace naturel be de hiantsena aho zany zao ah za rery ato za rery ato de inona daholo ny alaiko Ty moa zany ny cerise. Zavatra alaiko voalohany zany zao tony io labiera eto amin'ny tanàna, labiera namboarina namboarin-dry zareo eto amin'ny tanàna satria ty misy hoe biosphère ty a, biosphère ty toerana ty écologique be, fanta-daza fanandramana eran'izao tontolo izao ity toerana ity man- région ty a amin'ny resaka écologie de ty ngamba zany no sotroiko rariva, alaiko ty. De avy eo a inona koa divay zany mety tsy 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 mila zany divay a de ny vary moa zany za efa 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 mitondra foana fa eto zany misy karazana karazana zavatra isan-karazany de ay inona moa zany ary zany misy azo anaovana mitonotono Azo anaovana tonotono hoe grill, de le grill ao a an'ny olona rehetrarehetra zany zay mandala fa mbola grill misy fanaovana pique-nique ao, de efa misy charbon misy charbon efa misy afokasika efa misy pétrole famelomana tsy ireny le zavatra famelomana afo ireny ery, de ny zavatra ataoko zany a de saucisse, saucisse inona moa zany aty amin'ny tanàna aty reto moa zany aty amin'ny ferme de de hafa mihitsy le saucisse fa tsy any amin'ny supermarché. Saucisse a, de avy eo inona koa zany no alaiko eto, tsy lany daholo koa nge eto ny problème, ay misy steak de porc ho laniko daholo ve reto fa zany fa tsy maintsy zay le problème koa aty, zavatra be dia be no tsy maintsy inona moa zany alainao fotsiny le izy avy eo a. Hoentiko mody za tonga de ty fotsiny angamba de ampy mba tsy mihinana saucisse. Laniko daholo ve zany reto na aloha io. Ah, hoentiko mody. De inona koa ny zavatra tsy ampy amiko? Ah, de eto zany misy atody a. Atody iretsy akoho iretsy no manatody eo amin'io, iretsy akoho iretsy. Ah, de divay a. De alaiko ireto zavatra ireto zany de ataoko ny kaonty. Eh, ataoko ny kaonty a, fa lasa lava be ny vidéo raha ohatra hoe mbola ataoko ny hanao hanao kaonty sy ny rehetra eh, satria tsy tsy mbola ametaka inona moa zany anona. De rehefa vitako ny kaontin'ireto ohatrinona ireto de alefako any amin'ny tompony, ny tompony zao any an-tsaha any, any an-tsaha ny tompony tsy eto mihitsy a, lasa andramana ihany aloha ny cerise. Ny tompony ity zany a any an-tsaha, de manana téléphone portable izy a, de alefako any ny vola rehefa avy eo. Zay le izy ry zareo a, de raha ohatra ka inona moa zany Tsy matoky an'izany resahako izany aho dia afaka tonga aty amin'ny hoe off Grosendrain. Grossheim, Grossenhain. Ah. De vérifier-nareo hoe marina ve zany zavatra lainga be ny Koto zany sa tsy. Ah, misy lalana iny. Misy lalana iny. Tsisy olona mihitsy. Fa de zay le fandehan'izy. Ka averiko tsara hoe le alatra akory na hivavaka ianao, matahotra an'i Jesosy ianao, hivavaka isan'andro, ça sert à rien. Menaka anao sy body. Eh, le mivavaka, hoe matahotra an'i Jesosy, matahotra an'Andriamanitra. Fa rehefa tsy manana ianao ah, jereo ny kolokolo ao Madagasikara ao. Vono olona, resaka telefona mety hamonoana olona anao ah, any any Madagasikara. Ny solokianao ny anabavinao, solokianao ny ny havanao, solokianao ny rehetra rehetra, angalarinao ny rehetra rehefa tsisy ianao. Fa ny olona rehefa miasa, miasa ara-dalàna ny olona, mandeha ny rehetra rehetra, de de mandeha ho azy koa ny fiainana. Ambony niveau de vie de inona, ianao ve hangalatra hena, hena ataontsika hoe dimy kilao anao, inona raha rahin'olona an'izany nangalatra hena dimy kilao, nangalatra labiera anao, tsisy rahin'olona an'izany, tsisy rahin'olona an'izany. Ah, de tsy rahin'olona moa eo ihany, satria raha ohatra hangalatra hena dimy kilao anao, be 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 ihany ny vola aloha amin'izany fa ianao ihany zany no no le toe-tsaina mihitsy zany efa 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 namboarina hoe hoe miasa ange le olona e. Ah, matoa le olona ni-produire an'io omby io ah, de de miasa de anjara le le olona le zay mihitsy le conscience le ny olona aty hoe indraindray ary manome en plus ary le olona satria hoe hoe olona miasa inona moa zany tsy maintsy tohanana zany le agriculture sy ny rehetra e ah, de enao mihitsy ary no manampy vola en plus toy zay enao indray hangalatra anao anao tia kely sy fetsifetsy inona moa zany anao aminao fisainana jiolahimboto tsisy an'izany aty aty tena ambony be le toe-tsain'le olona de mandeha milamina daholo rehetra rehetra zay indray ary fa de bonne soirée.